Dia mbola faly miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy izahay fiomanana ho any an-danitra. Ho amintsika rehetra anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra sy Jesosy Kristy Tompontsika. Amena. Ny fiomanana ho any an-danitra dia gropy faly mizara teny soa mahafaly ho antsika tsirairay avy satria tsara Jesosy ary mandrakizay ny famindrampony dia manentana antsika ny fiomanana ho any an-danitra hoe manatona an'i Jesosy fa na dia mena toy ny zaky ara ny fahotanareo dia ho fosiny toy ny oram-panala ka noho izany aza misalasala fa miandry antsika Jesosy te handio antsika tsirairay avy izy dia mialohan'ny hitondrako an'izany sady ho teny fampaherezana no ho entiko an-kira ihany koa izy amin'ny anaran'ny Tompo. Mialohan'izany anefa dia hivavaka. Jesosy ô, misaotra anao izahay noho ny fitantananao anay mandrakariva ka mbola velon'aina. Misaotra ihany koa amin'ny tombon'andro omenao, misaotra amin'ny teny fampaherezana izay omenao anay tsirairay avy. Dia mamindrà fo ka mamelà ny helokay Ianao, ka afotsio izahay tahaka ny oram-panala satria mpanota sy mendrika hiasy ny anaranao. Nefa Ianao tsy miasa ny marina fa ny mpanota hibebaka. Ka amin'ny agnaranao Jesosy no inoanay sy angatahany an'izany, ka fenoy izahay. Amin'ny agnaranao Jesosy ho lapa mahatamana Anao ny fonay tsirairay avy. Amena. Isaia, Isaia toko voalohany, ny andininy faha-18. Isaia toko voalohany, ny andininy faha-18, amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Avia ary hifandahatra isika. Hoy Jehovah, Na dia tahaka ny jaky aza ny fahotanareo, dia ho fotsy tahaka ny oram-panala, na dia mangatrakatraka tahaka ny sily aza, dia ho tahaka ny volon'ondry fotsy. Ho an'i Jesosy irery ihany voninahitra mandrakizay. Amena. Ry havana malala ato amin'ny Tompo. Mety misalasala isika ny hanatona ny Tompo satria hoe manamelo-tena na hoe menatra ny hanatona ny Tompo satria maro loatra ny fahotana vitantsika. Mety efa nangalatra isika, efa namono olona isika, nanala zaza isika, nijangajanga isika, nangala-badin'olona ary mety efa nana. Nangaro-paosin'olo na hoe koa namaky tranon'olona, fa kosa ry havana malala ato amin'ny Tompo dia miteny amiko sy aminao Jesosy Kristy anio hoe, Avia hifandahatra isika fa na dia mena tahaka ny zaky ara ny fahotanareo dia ho fosihiko toy ny oram-panala. Ka aza misalasala isika manatona an'i Jesosy Kristy Tompo. Fa te handio antsika Izy, te hanafaka antsika Izy. Efa nalasany teo amin'ny hazo fijaliana ny rany hanadiovany antsika tsirairay avy amin'ny alalan'ny herin'ny Fanahiny Masina. Ka noho izany, aza misalasala isika fa ny fiomanana ho any an-danitra no manentana antsika amin'ny anaran'i Jesosy hoe manatona fa te hanafaka antsika Jesosy. Aza manamelo-tena amin'izay efa vitantsika satria Jesosy dia nanao hoe, Adinoy ny zavatra taloha. Aoka ho lasa olom-baovao izaho sy ianao hanatona ny Tompo. Fa Izy dia tsy mba miasy ny marina fa ny mpanota hibebaka, ka na dia toa inona ary ny fahotantsika tsirairay avy dia mbola sasan'ny Tompo izany. Raha manatona Azy amin'ny fo torotoro izaho sy ianao, fa na dia mena toy ny zaky ara ny fahotantsika, dia ho fosiny ho toy ny oram-panala, ka manatona Azy, fa tia antsika Izy, mamindra fo amintsika Izy, mamela heloka ho antsika Izy, ka mahatoa Izy mbola tsy tonga eny amin'ny rahon'ny lanitra, dia mbola te handio antsika tsirairay avy, ka aza ela, aza misalasala, fa miandry antsika Jesosy, dia ho an'i Jesosy irery ihany ny voninahitra, fa ny fiadanana sy ny fanatonantsika ny Tompo dia ho amintsika tsirairay avy, ka samy hadio hangasakasaka avokoa ny fonsika tsirairay avy, satria Jesosy dia tia fahadiovana, ka izany no anaovany hoe, manatona aty ianareo fa hosasako na dia maloto ary. Vonona Jesosy ny handio antsika tsirairay avy ka manatona Azy. Ny fiomanana ho any an-danitra ihany no manentana antsika amin'ny anaran'i Jesosy. Dia ho faheziko amin'ny alalan'ny hira ary izany tenin'Andriamanitra izany. Dia mihainoa finaritra amin'ny anaran'i Jesosy. Amena. Endrey ny fitiavanao Jeso sy ny indrafonao, Izaho efa very re no tadiavinao, Namakivaky Egypto tokoa ny lalako tety, Nanao izay. fahadisoana. Endre ny fitiavanao Jeso sy ny indrafona. Izaho efa very re no tadiavina. Namakivaky aizim-pito tokoa ny lalako tety. Nanao izay tsy mendrika te imasona. Jesosy, Jesosy ô, inona re no havaliko Anao? Tsaroako izao heloka be namonoana Anao. Mafy izay, mafy izay sa mafy tokoa izay niaretana. Indro ny fo atolotro, raiso ka hanjaka. Ianao Jeso no milaza hoe manatona izao, fa ho fosiko avokoa ireo ota natao. Namena toy ny saky tokoa mangasakasaka. Ataoko itoy ny oram-panala mirosaka. Ianao Jeso no milaza hoe manatona izao, fa ho fosiko avokoa ireo ota natao. Namena toy ny saky tokoa mangasakasaka. Ataoko itoy ny oram-panala mirosaka. Jesosy, Jesosy ô, inona re no havaliko Anao? Tsaroako izao heloka be namonoana Anao. Mafy izay, mafy izay sa mafy tokoa izay niaretana. Indro ny fo atolotro, raiso ka hanjaka. Indro ny fo atolotro, raiso ka hanjaka. Ho an'i Jesosy irery ihany ny voninahitra, fa ny fiadanany kosa dia ho amintsika tsirairay avy, fiomanana ho any an-danitra no manentana antsika hatramin'ny farany, dia samy tahin'ny Tompo daholo. Amena.